ny baiboly dia mampianatra antsika fa rehefa maty ny olona dia nitenany ihany no maty fa ny fanahy tsy mba maty akory lasa any amin'ny toerana hafa fa ny fanahy na any an-danitra na any amin'ny elo ho velona mandrakizay ny fanahy ao amin'ireo toerana ro ireo na ho velona eo akaiky n'andriamanitra na hijaly mandrakizay miaraka amin'ny satana any amin'ny elo araka izany dia toerana ro ihany no alehan'ny fanahiny olona ar lalana ro iany kono mankany jesosy jaefa niresaka ny ni momba ireo lalana roy ireo hoy izy lehibe ny vava ady ary malalaka nyvaravarana mankany ami'y fahaverezana ka maro ny olona no mankany fa kely nyvavaady artery ny lalana mankany ami'ny fiainana ka vitsy no mahita azy izany mo teniny jesosy ary izany risakaiza nolalana any misy eo anyloantsika lalana ro ihany no misy eto amin'izao fiainana izao ny lalany faharatsiana sy ny lalany fahatsarana artramin'nyandoan 'ny fiainany dia teo amin'ny lalana ratsy no nanomboka nandeha ny olombelona ohatra nyankizi kely rehetra dia efa mahafantatra sahady izany hoe mangalatra ainy ny mandainga ny tezitra ny tsy mankatò ny miavinavina ary rehefa mialahibe izy dia vao mainka mahavita zavatra ratsy noho ireo toyy ny famonon'olona ny alatra ny fitrontoaka ny mankavadin'olona sy ny ratsy rehetra toy izany izany no zavatra hita ao aminay lalana ratsy ary ny fiafarana izany lalana izany dia nyami'toerana misy ny famaizana sy fijaliana maaritra mandrakizay izay rehetra tonga aho dia tsy afaka miala ao intsony mandrakzay izao kosa ny amin'n'ilay lalana anankiray dia nylalana tsara izay mitondrantsika ho any an-danitra any an-danitra dia tsy mba hahitana ny ratsy tsy misy ialahelo tsy misy fahoriana tsy misy aretina tsy misy fahafatesana tsy misy zavatra ratsy mihitsy any an-danitra ny zavatra tsara ihany no hitany ao koa no toeran'andriamanitra ary ao ko nirin hitnansikahe k ikrakrany stsminanyntsikaakehitrnyary rysakaiza raha tinao ny ho any an-danitra dia tsy maintsy mifidy ianao ny am'izay lalana atoro anao ankehitriny oy jesosy izaho no lalana tsy misy olona mankany amiray afa-tsy ami'ny alalako araka izany dia jesosy irery any no lalana ary tsy misy hafa mihitsy mba hahafa hanao mankany andanitrarha iriao ny ho tonga any andanitra dia tokony ino sy anaika an'i jesosy ho mpamonjinao ianao raiso ny teniny ka nkatoavy amin'ny fonao rehetra ary aoka ianao anaradia an'i jesosy ka nompo azy amin'ny fiainanao manontolo mangatahy amin'i jesosy mba hanaisotra ny fahotanao ary dia ho raisiny tokoa ianao ombanao mandrakariva izy mandritra izao fiainana izao ary izy no andray ianao ho any an-danitra aorian' 'ny fahafatesany